Salama, salama, salama daholo an, salama daholo tsika rehetra amin'izao andron'ny mitafo va, mitatao vovonana ny alahady faha 17 ny volana Mey izao. Faly miarahaba antsika rehetra hoa ary faly manonona ny mbola tsara. Akory aby tsika. Salama aby akory. Qu'est-ce qu'on peut espérer de ces usurpateurs qui nous gouvernent? Zay no lohatenin'ny fandaharantsika androany. Raha nandinika tsika de zao. Nakany Toliara moa le filoham-pirenena zany an, dia comme d'habitude bling bling, werawera, fampiderana fananana sy ny karazany, fampiderana tsindry sy ny karazany no tena natao tany. Ary anisan'ny tsindry bokotra tao anatin'izany ny hoe ianao anie colonel Fanapera tokony reconnaissant amiko ianao, tokony ampatsiahivinao ny vahoaka fa tsy mivoaka avy any an'ala ianao rehefa nenjehan'ny fitondrana teo aloha. Raha tsy za tonga teo amin'ny fitondrana. Dia nampatsahiviny colonel Fanapera tokoa hoe ah izy no nanavotra anah rehefa tonga teo amin'ny fitondrana fa mivoaka avy any anaty ala dia nanao fety. Zay ny tenin'ny colonel Fanapera en public. Raha ny tena marina dia alefako en détail eto ny kabary nataon'ny colonel Fanapera rehefa nataon'ny Andriamatoa Andry Rajoelina nijoro teo imasom-bahoaka ary niteny. Misy zavatra manalasala ary manahirana mieritreritra azy hoe manipulation ve ny objectif an'izy sa usurpation sa escroquerie sa ny fandrihana le olon-dehibe. Dia n'inon'inona teneniny teo dia navadika fa manaiky an'le base na le hoe baise Tuliara ve izy. Manaiky an'le baise Tuliara izy. Plus ou moins voafandrika ve izy sa voafitaka? Satria rehefa nahita tokoa ny olona zany hoe io fa nijoro ny colonel Fanapera izay tsy nanatrika teo fa mivoaka tamin'ny Facebook le izy dia nisoratra nilaza tao fa nanaiky ary miverina tamin'ny heviny ny colonel Fanapera. Nikoropaka izao tontolo izao. Ary mifampiantso izao rehetra izao hoe tena namadika tokoa ve ny colonel Fanapera? Ary mifampiantso ny rehetra rehetra hoe fa inona ity zava-doza mitranga ity? Eny fa na ny colonel Fanapera ara rehefa nisy nanatona tany an-toerana dia nivadika amboradara koa hoe Tsy niteny an'izany mihitsy aho hoe nanaiky izany. Ary efa inoana tokoa, eo le elanelana tiako hatongavana hoe manahirana le izy satria azon-dralahy ve le tenim-paritra sa tsy azon-dralahy? Azon-dralahy ve le fomba fiteny any amin'iny faritra iny sa tsy azon-dralahy? Satria za zany tena osa hoe par souci de professionnalisme. Et de crédibilité amy zavatra ho tenenina, dia tsy maintsy namerina au moins intelo ah le teny sy ny intervention nataony colonel Fanampera ataony, fa aucun moment izy tsy niteny hoe manaiky an'io Base Toliara io zay. Au contraire, raha ny teny nary mbola nangataky izy hoe ny enquête environnementale reny, fangatahana maromaro, fampidinihana hatramin'ny hoe mba moramora ve, andriamatoa filoha, raha ohatra ao amy lakoronao, voafefy ny lakoronao, ka misy manao maloto ivelany eo, de ho moramora ve zany? Ohatran'izay koa izy, raha eo ivelany io ala io no misy manao zavatra tsy mety, de simba le ala. Dikan'izany ozy, tokony jerena akaiky, ary tena jerena akaiky, tokony misy ny fampiresahana mihitsy koa am'ty raharaha ty. Ary rehefa ny teny noho ny fahatezerana tamin'ny famitahana zay, le hoe usurpation, manipulation natao azy ny colonel, dia ny tena miozonozona mihitsy hatrany amin'ny ray aman-dreniny hoe raha lehilahy avoay ozy. De le izy zany, ary tena eo no mahatonga atsika miteny hoe fa ity fitondrana ity zany tena hoe tena tanana zatra mitsotra e, tanana zatra mitsotra, ka naiza naiza misy azo anaovana main basse de efa tonga de efa mitsotra ny tanana, ary kinga mifelaka ao anatin'izany felaka zany tonga de maka, fa tsy le felaka tamaina. Manahirana mieritreritra azy, satria izay le mode opératoire ny andriamatoa Andry Rajoelina: manipulation, mensonge et promesse vaine, mirobolante. Zay ny azy ny mode opératoire, zay ny mode de gouvernance. Ka tratrany tam'izay le ino ty izy teo, le colonel tsy malalininina, fa eto amy fahatsoram-po, fa amy fomba diplomatika ny fomba nytenenany hoe non, tsy manaiky an'io zay. Fa anatra ho atsika zany raha ohatra ampitsanganany andriamatoa Andry Rajoelina amy public ohatran'ireny, tonga dia ny tena mahitsy ao anatin'ny fo tenenina hoe non, tsy manaiky an'io zay, andriamatoa filoha, tsy maintsy misy mifampiresahana, tsy maintsy misy mifampidinihana, aiza ny cahier de charge andinihanay azy aloha. Fa i colonel mety ny fahatsorana mieritreritra hoe ty olona resahako ty ne ohatry ny olona rehetra mba miezaka hikajy ny famarinana. Ay, nataony pasitolaka le izy, ohatry ny reny manao domo reny, ny double anakefatra ny mavesatra indrindra, hatrany amy miainga any amy double telo ka hatrany amy double enina any aminao daholy. Double 5 manko vao miverina ny domo, fa double 4 any aminao daholy, telo, efatra, dimy, enina. Tratra amy pasitolaka zany colonel. Zay le zavatra mitranga zany, ary zay zavatra zay hatrany amy sehetry ny firenena any, amy fitondrana any ambony any miseho maromaro ny zavatra, maromaro ny zavatra miseho an, ary mahalasa saina am'izao fotoana zao, satria tonga ao anatin'ny atao hoe phase na période alternative na charnière andriamatoa Andry Rajoelina. Ary araky ny teneniko anareo hoe rehefa ny filoham-pirenena no midina maka onction populaire ohatran'io, manatona miparadirady miaraka amin'ny vahoaka ohatran'io, indrindra indrindra hoe any amin'ny faritry Tuléar no anaovany azy an, tezitra izy hoe na contre ny base Tuléar ara ny mpanohatra aty dia mbola na i Tuléar ary zany tompony. Zay zany tena hoe ohatrany hoe tsy mi-existe zany ry Tinoka sy reto olona mpanentana an'ireto mpitolona any Tuléar. Za moa efa niteny an'ingahy Tinoka amin'itony fandaharana itony fa izy moa tsy namako, raha miresaka amiko izy afaka miresaka amiko fa amin'itony fandaharana itony no ampitaiko hoe ô Randriamatoa Tinoka, ianao anie dia ataon'i Andry Rajoelina tohatra faikarana fotsiny. Tena mandinika an'ilay parcours-n'ny inga Toto moa ny fiantso azy. Aleo atao hoe Toto a, na dia vice président ary ianao fa inona no nahabotrabotra anao. Dinihako ilay parcours, toa misy zavatra mafana, rehefa misy zavatra mafana dia Toto est devant. Toto, Toto, Toto! Quand c'est chaud, c'est toujours Toto qui est devant. Madame Christine moa zany efa tsy eo intsony Razanamahasoa de Toto no eo. Oh, Toto, oh, Toto, Toto koa am'le bokony be, am'le intégration any amin'ny faritra atsimo na eo Antananarivo koa ary de manao am-po, tsy mieritreritra akory hoe toa mba izay zavatra nangatahako tamin'ity bandy ity toa tsisy tanteraka. Mba malala ihany ny olona hoe ah mba maniry zany Toto zany ho minisitrin'izao, minisitrin'izao. Nalefany any amin'ny transport mivaranila tonga de mivadika gira mihitsy le zanak'olona, tsisy ninona fatrany tany amin'ny transport, na hoe tsy à l'aise mihitsy izy ny tena marina, ohatrohatran'izany. Za zany mbola mamerina hoe ianareo zanak'iny faritra e. Mba alefaso aloha ny condition, mba inona moa no tena condition amin'ity revy ity aloha fa ohatran'ny taonareo irery no toatra miainga amin'ity revy ity e. Kanka na Desosy na Baba aty amin'ny faritra misy anay ara, toatra mi-manipuler nareo zay fa ohatran'ny nareo no tompon'ny revy. Aleo anie hazava e. Raha ohatra anie sanatrian'izany, sanatrian'izany ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina ka miray inona mi-former bloc anankiray Toliara. Sahirana anie Andry Rajoelina e. Ary eo mihitsy no ivantanako ny resaka amin'ingahy Toto hoe, ô ry leroa, raha ianao zao anie no miaraka amin'ny Siteny hoe aa non zay contre an'io base Toliara io. Sahirana anie Andry Rajoelina e. Politika no ataonareo, dikan'izany apetrao dia izao, aza milalao leroa. Tonga dia apetrao ny condition, inona moa ny condition an'ity revy ity e? Inona ny condition an'ity revy ity? Inona mba zavatra mety ho azoko amin'ity? Ohatran'ny te olona tsy nitolona no lasa minisitry ny mine. Ohatran'ny olona tsy mitolona no mi-style ary amin'ny base Tuléar ary. Fa da anareo zany, anareo zanaky ny faritra dia manaiky ataon'ny olona tohatra fiakarana daholo. Andalovan'ny olona, tokavan'ny olona mi-bling bling. De ohatran'ny inona nareo toa ohatran'ny maty lolo na matahotra na mangovitra tsy fantatra intsony. Jereo fotsiny hoe ny zavatra mitranga e. Raha misy conseil des ministres zany, décentralisé ohatran'ireny. Ny force vive rehetrarehetra ao anatin'ny ao amin'ny ao anatin'le faritra tokony antsoina daholo, azo ametraham-panontaniana, azo ifampiresahana na inona na inona fironana ara-politika n'le olona. Noho ny fatahorana ny Siteny dia tsy antsoina ny Siteny. Za miteny anareo. Ary asiako fanamby zany. Fa raha manao fihetsiketsehana ao Toliara aho ngiahy Siteny na amin'ny na andro alatsinainy ary, de miteny aminareo aho fa aman'aliny ny olona tonga ao. Fa io de tsy maintsy fakana ny gendarme io. Satria matahotra hoe io fa mivoaka ny chiffre toa neniretsy mibetsaka noho ny neniretsy. Ny tiako atongavana amizany de zao leroa, anareo zany afaka mametraka tsara hoe aha kosa e. Ngiahy Ravatomanga, Andriamatoa Andry Rajoelina, ok zay. Ndray andro zay ngiahy Tonton efa niteny mihitsy hoe ok zay ny fampiadiana anay. Tamin'ny ngiahy Siteny niverina avy any Afrika rehefa lanin'ny président judo ny Afrika. Tena mba faly aho tamin'izay hoe hanomboka hitsangana ny zanaky ny faritra ary hampiseho hoe zay koa ne mba olombelona fa tsy hoe olo dindery na olo draba manipuler-nareo isan'andro eto. Fa taty aoriana, plus le temps avance, plus le temps passe, de memo memo hatrany rahalahy. Asa mety misy dossier ve sa inona? Tena afaka mametraka mihitsy satria politika no atao. Tadidio izay teniko izay, politika no atao. Ary tsy moramora izany hoe andeha hi-limoger vice président ny assemblée zany. Ianao moa maheno izany amin'izao fotoana izao fa miainga avy any amina institution anankiray. Mbola tsy teneniko hoe iza. Mibaiko hoe antsoina aho. Misy olona miteny amiko hoe tsao fotsiny io. Fa rehefa nataoko ny vérification, omaly hariva tontolo, androany maraina, alohan'ny hiakarako eto amin'ity émission ity, mba miantso namana député reny sy ny karazany, hoe ahoana ry zandry, zany revina motion de censure zany, efa miainga zany razokiny be ary tara, sambany razokiny be tara an. Efa miainga zany. Aiza zany no miainga? Avy amin'ny député mpitondra amin'ny fitondrana ihany. Zay no mahatonga anah miteny hoe ao anatin'le période charnière na alternative izy. Efa te hanjaka tokana amizay izy. De manipuler-ny les uns et les autres. Dia izy atsy ambadika, comme j'ai toujours dit hoe il agit en fourbe. Mody tsara vava aminao izy, tsara resaka aminao. Ampatoriany amin'ny resaka matsiro ianao dia iny ianao matory. Fa ato ambadika izy mipeka anao. Antsony ny anona, alefaso. Any amin'ny anona no maka mibaiko manomboka izao fa tsy aty amiko. De rehefa kopy nareo amizay fotoana zay hoe any amin'iza no maka mibaiko de avy aiza zany ny ingany mibaiko? Tiako lazaina aminareo de zao, le filoham-pirenena non seulement ny Malagasy ray manontolo no voafitaka, Fa nareo mianakavy miaraka parti aminy ao koa vitany. Zay ameko exemple anakiray. Raha ho vita io base Tuléar io. Tsy io ne tsy vitan'ny hoe mandalo any fotsiny nao indray mandeha. De mena ny moyen ty 500 millions anangonan'olona e. Nga io vitan'izany. Fa tsy maintsy misy olona ao en permanence ao. Miaritra amin'ny mafy. Potehan'ny vahoaka ny tanànany, potehan'ny vahoaka ny tranony. Ary rehefa lasa ianao, ary zay no tena manomboka, ny eo manomboka ny atokainga. Tsy mieritreritra, tsy, ino ty izy teo, tsy vitan'ny hoe vonjy tavanandro io. Fa c'est un combat continu, satria en face koa, les gars, ils ne se laissent pas faire. Tsy manaiky koa ny équipe en face. Dikan'izany le combat continue. Et c'est un combat continuel, on va dire. Permanent. Petraka amin'ny fanontaniana ary dia eo ny tenenako amin'ny ananarako an'tondro zandry tony hoe ortoto. Une bonne fois pour toutes, mangataha réunion. Hoe bon, monsieur le président, ampy zay ny kilalao. Zay koa fa me lehibe. Voilà ce que je veux. Autrement je m'en vais. Mipararetra io fitondrana io, ary tena teneniko anao. Amin'izao fotoana izao. Raha izany no nangazy mivoaka, mipararetra io. Il est temps de se faire valoir aussi, ianareo zanaky ny faritra reo. Aiza ko olona avy any zanaky ny faritra ihany no asiana hanongana ny zanaky ny faritra. Dinikory tsisy saina fa manao. Non, c'est vrai an. Tokony ho tongatonga saina hoe or lery, or zalahy. Ary tsika zany ohatra mi-manipuler an'i lery mihitsy e. Aty Toliara le fananana, tokony ho an'ny zanak'i Toliara, tokony ho an'ny faritr'i Toliara. Mizeste lery 180 milliards, 180 millions de dollars no azontsika amin'io isan-taona. Eny ary e, d'accord azontsika amin'io. Fa maninona raha tenenina hoe azon'ny Tuléar amin'io? Firy taonina ny vanille mivoaka avy any Sambava, Antalaha, amin'ny faritry Sava? Ndana jereo. Vao mivoaka kely any Sambava ianao, ny hopitaly, eo ambony ciment ny olona matory ny marary. Zany ve de mba rariny? Zany ve de mba rariny? Fa tany ianao makao Ambohibao, vao miditry ny vavahady ianao de ça sent le luxe. Ny vanille anao any amin'ny WC an'ny olona no senteur vanille. Na any ambanin'ny heliky ny olona amin'ny déodorant, senteur vanille. F'enao mihinana ny tady kiraronao ery raha marary, entina amin'ny sarety teraka bevoka. De mbola iny ry Jack, député Jack sa moa le izy alehan'ny Sambava mbola Fotana mahafaty tena tsy mba mieritrereta nareo le roa tena vahoaka anie ty zavatra ty e. Ty le mpiray tanindrazana aminay aty mihinana tady kirarony. Tsy revolte zany fa fahaizana miaro ny tombotsoan'ny faritra misy anareo. Qu'est-ce qu'on peut espérer de ces usurpateurs qui nous gouvernent? Rien! Rehefa tsisy ininona ino ty izy teo andrasanao amin'ireo olona ireo, inona zany no tokony atao? Il est temps de poser les conditions. Mais non, aa, amiko kosa zay e. Toatra aminareo taona hatramin'ny nahatongavanareo teo dia lasa manana jet privé tampoka zany. Hatramin'ny nahatongavana, mbo hita ihany ny famantaranandro nanaovanao tamin'izany fa ohatran'ny Seiko. Tsy fantatrao akory zany Patek Philippe zany tamin'izany. Zao anao manjary manao Patek Philippe. Famantaranandro Casio nanaovanao tamin'izany. Fa jerena ihany le kravatinao tamin'izany fa toa mivilana tsy hainao akory na manao azy ary hatramin'izao. Mbola hita ihany hoe kiambaly ianao. Je fais allusion à Michel. Bonjour Michel. Kiambaly. De tsy tonga saina le. Le zanaky ny faritra hoe orlery e. Le ny olona efa mirevy amin'ny Maybach. Efa tsindrin'ny olona amin'ny Cadillac tongavana any Toliara amin'ny V8. Enao raha mba manana villa kely mba tsaratsara tonga de akany endrinendrika izy mianakavy any mamoaka an'izy amin'ny Facebook de iny ianao tery pataloha ao. Ao anatin'ny 9 taona, 11 taona izy no eo amin'ny fitondrana, domaine be ohatran'ny inona ny ao Ambohimanga. Tsy kotiana ny aty Levallois-Perret, Courbevoie, ny any amin'ny frontière any Suisse, que sais-je. De inona reo ataon'ny olona vomanga, mitolona ho an'ny rain'le zafy fotsiny, de nareo koa nandraka, ka rehefa nandra de araraotin'ny olona. Rehefa mba misy zanaky ny faritra takan'ireny ry mera any Diego reny ka hanatsara ny faritra tonga de pio! De tsisy mijoro nareo mianakavy. Faly man, ino laoko ah, poulet coco mère voanio. Zany no mahafinaritra an'ireny le député vehivavy reny. Ah, tongava moa fa atsika andaoka e. Anao laoko sira. Zany. Manahirana. Sarotra ny mametraka zavatra hoe tokony handeha amin'izay laoniny raha ohatra mbola hoe resaka Madagasikara zany. Tsy misy mpanao politika na iray ary afaka mametraka ny teny hoe tombontsoa amin'ny vahoaka. Ndao e! Eny fa na ny tombontsoany ara tsy hainy akory ny miaro azy. Na ny tombontsoany, ahoana moa ny afahanao miaro ny tombontsoan'ny vahoaka nefa ny tombontsoanao ara tsy hainao miaro azy. Izany teneniko anao izany. Raha amin'izao fotoana izao ny zanaky ny zanak'i Toliara amin'ilay ina hoe non. Tena teneniko anao fa teraka izay tsy teraka amin'ny patalohan'ireo bandy ireo. Non, inona ny condition aloha? Hein? Inona ny condition? Zay mila an'ity, zay mila an'ity. Fa saingy zao, ampanaovin'olona samboady fotsiny nareo de mijoro ohatran'ny taolana, de mitehaka sy manangona vahoaka ny mety aminareo. Tsy mendrika anareo zany minisitra zany. Ny olona tsy nitolona tery. Fiteniny hoe ah inona fahaizany iny e, inona diplôme-ny. Non! Diso zany. À partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit plus, il faut plus de caractère et de qualité. Aza adino zay. Tsy indray mandeha na indroa mampianatra ny mpianatro an'izany. À partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit plus. Il faut plus de caractère et de qualité. Voilà. Amerikana tsy mijery anao an'izany hoe inona fa qu'est-ce que tu as dans le ventre? Tu as rien dans le ventre, tu t'écartes. Voilà. Si tu as rien dans le ventre, Toto, écarte-toi. Tsy hainao akory ara miaro ny tombotsoanao. Ahoana ny ahaizanao hiaro ny tombotsoa amin'ny Toliara? Samy minitra misy combat zao de ianao nalefa devant ery satria ianao bokony. Raha bokony. De avy eo raikitra ny akamely ny akitsoka ianao ve sûr fa ampidirin-draharaha ao anatin'iny avion iny? Ah, tsy tafiditra ianao an. Fa na radio koa ianao amizay hiala aiza ny fiainanao. Ianao fotsy be iny. Mora hita be na amin'ny alina ary. Tu ne peux rien espérer sans t'imposer. Impose-toi. Ary à travers Toto no itenenako an'izany ho an'ny zanaky ny faritra, raha amizao nareo no miteny hoe non, Faut dire le hola hoe aa ok zay teraka zay tsy teraka amindreo, ary inoko maromarina fa sahirandreo aiza ve de tonga ny nomination ny asiana olona ao amy Sénat, de mbola ry Lalatiana nampidirinao, fa nga le zanaky io faritra tsisy olona e. Misy faritra tsy représenté ao anatin'io Sénat io. Fa i-créer-na le zizanie, jereo tsara anie ny zizanie hitranga ao amin'io Sénat io. Vous allez voir. Pour ne pas dire le bordel. On ne peut rien espérer de ces usurpateurs qui nous gouvernent, sauf les promesses mirobolantes, mais ô combien vaines. Zay! Vaines et traîtres, perfides.